Faram-pitso alaka misy siko sady aza donona trany ny manjifa ny ilay gazety izay nahitanao ny soa sy malinanao hatramin'izay dia ny gazety soa izay larana vaovao indray ihany no hivoaka Rampitso anasongadinana ihany koa no hahevitra vaovao samihafa. Dimy taona izaho no niarako taminao Nyaradi, fagati, fabita danatin fandao. Nitokini famza. Tunisakini alakamish, dia rampitsundrei, no itanao ni lara na manara kamni gazeti su. Zay ampisongadiny ao amin'ny pejin'ny lamody, ny friandamody, ny basketa amin'ny saosy rehetra. Ireo kiraro basketa na antsointsika hoe tenisy ihany koa, amin'ny endriny samihafa. Eo amin'ny lehilahy ihany koa, dia ho hitanao ny lamodin'ny vozon'ny lobaka, zay lamody tsara vofantarina. Ahitanao ny endriky ny vozona kanjo sy ny lobaka izay tena manendrika ireo lehilahy. Eo amin'ny sehetry ny fahasalamana dia amin'ny teny frantsay no amelabelaran'ny soa ny momba ny chirurgie esthétique, la nouvelle opération des seins qui fait polémique. Eo amin'ny sehetra sosialy ndraiky osy dia hitanao ny momba ny nofy folo izay miverina matetika sy ireo fanambarana momba izany. Conchita Wurst no izy ve no nisiny ny tondradrano any Serbie sy Bosnia? Fanontaniana no apetraky soa izay ho velabelariny ao anatin'ny pejy fahaefatra ihany ny mombamomba izany. De mère à fille, les cinq règles d'or. Ity indray kosa dia lahatsoratra amelabelarana ny fifandraisana eo amin'ireny sy ny zanakavavy. Vakansy any Qatar, fampilazana ho an'ireo mpizahatany. Mbola ompejy fahaefatra ihany izay milazalaza momba ny vaovao mahaliana maneran-tany no ahitanao izany. Eo amin'ny fiarahan'ny mpifankatia kosa na ny mpivady, roro sambatra ny torohevitry mamasoa. Ho hitanao ny pejy fahadimy ny andinindininy izany torohevitra maro samihafa izany. Sombin-dohateny ihany ireo fa ao anatin'ity gazety soa izay hivoaka Rampitso maraina ity no ahitanao ny andinindiny lahatsoratra rehetra. Dia tsy ondrera izany ny fotoana ny rahantsika tato anatin'ny fampalambavao tamin'ity alina ity maneho fankasitrahana feno anao hatrany nanjoy izany hatramin'ny farany. Mametraka veloma mandrapitafary mirary alina finaritra ho antsika tsirairay avy.